eny ary hojerentsikahatramin'nyfaranray zany zao a ny amin'n'ity tantara mombany fahaterahany jaona mpanao batisa ity dea oka isika fa fanatin'ity ko dia misy ny dimy irindra izay mikasika indrindra ny amin'ny fankalazana fiderana nataon'ny zakaria mpisorina ny amin'ny mombany jaona mpanao batisa sy ny asa zy any endreny jehovahandriamanitra azy ary tonga ny andro ahaveloman'i elizabeta dia niteraka zazalahy izy ary n niara-nonina taminy sy niavany nandre fa efa noalehibe azyn'ny tompo ny famidrapony taminy dia niara-ny faly taminy ireo odi odi mandrosena reo tompoko zaadyiaaoaniakelyaloazaady yelizabet zaaiatonaeeeozay zaooaolehibe indrindramatnyfahoanaraita nomenaanareo fa izatokomony nanapo e fa am'izao andropanteranareo zao d mbola nomenzazaakely andimby anareo nareo tena mahgagasy matalanzonyzany ary malaza eo avahoakamaro mihisy kanao izany azy de indretro izay avana matsakaizy tonga irariso anareo anareo telo mianaka ka dea hitombo saina vatana fa na eo anatrehan'andriamanitra anyoe iti zazy ity ka dia ano anoyatrano ny asa efanataonareo ka dea ahazo vary voaloboka ary zavatra mary eo anatrehan'andriamanitra izy anao izzany azy dia indretsy izay manolotra faomezana ho anareo mivady mba ho enty anareo amitaza ety izazy ity ary dia maroroa tazae tena misaotra nareo avana mansakaiza tokoa izay tena misotra nareo avana mansakaiza tokoaizay mivady ary mialatsindra izany ho mitondra ny fitenenana satria zakaria vatoko moa efa hitanareo io no momba azy tena tsy nalavi tantoko ho ianareo fa dia tonga maro miarapaly aminay mivato no nanomezany jehovah andriamanitra ty zanakay aty dia andriamanitra manakare-pahasoavana anya mahaly fitianareo tsirairay avy sy ny angonanareo ary ny fahasoavany hitoetra betsaka ao anatinareo tena misaotra betsaka tompoko vonahitraareo omenareo anay izao faatongavanareo zao fa dia mankasitraka tokoa izay misaotra e